mandefa message isa-maraina hoe Bada fa marada madera! Telo mba asivo solution kely ny revy miainga eto amin'ny tanàna fa tsy tafivoaka mihitsy ilay izy. Dia atoroko an'lisany ilay revy eto amin'ny tanàna amin'izao. Hazavaiko an'lisany tsara dia arao tsara. Hozy izy zoky be Henri Ratsimbazafy izay hoe This is love, this is love, this is love that I'm feeling. Ny tiany tenenana hoe dizongol lisany dia tsy maharaka an'ilay feeling miainga eto amin'ny tanàna. Ka hazavaiko an'lisany izy fa arao tsara. Ity izany izao Madagascar. Kobo lisany e. Ity Madagascar. Kobolisa aloha tsy eo arak'izany an! Manaraka, eto ampovoany eto za zao Antananarivo, eto le mitangorona eto daholo zany zao le olona tsy mahay mandihy vody retsaretsa satria tsisy ranomasina ao Antananarivo, de le olona aty am ranomasina njay mahay mandihy vody fa diso numéro foana, ka le ketsika miainga eo zany mba tsy hahasimba ny lalana de tsy mila makany am faritra misy ranomasina tsony ny any am tsisy ranomasina Fa asiantsika ranomasina zany zao Antananarivo asiana goaka be asiana ranomasina de tsisy mandeha vacances tsony de tsy simba ny lalana de lasa tsisy idirany ady any Ukraine tsony le lalana simba. Kobolisany e. Ketsika manaraka tonga de ketsika mazefatsa be fa mila concentre tsara lisany. Kobolisa ve fa ny jiro lisany mety tapaka foana fa ny masoandro tsy mety tapaka. Masoandro a reva reraka izy de mody izy amin'ny hariva fa izy a mbola miverina izy avy eo ny ampitso. De nefa tsika ohatra hoe tsika zao a maizina de any amin'ny firenena hafa any zao mety hoe mazava. Dia avy eo injamintsika ilay masoandron'ilay firenena hafa aloha mandra-pahatonga amin'ny masoandrontsika mandra-piveriny am-perinasa an'izay. Kobolisany dia tsy mila manisy tafon-trano intsony tsika fa tonga dia direct masoandro ny hazavana. Atseo raha ohatra ka hoe tsy azon'ny lisany ilay izy atseo dia afaka manangan-tanana ny lisany manao haut les mains lisany dia tonga dia hazavaiko an'lisany averiko hatramin'ny voalohany hatramin'ilay sary teto mihitsy iny hoe ity zao Madagascar. Fa aleo aloha za hanao akanjo mafana fa mafana be aho satria rehefa mafana aty ny andro dia manao akanjo mafana dia rehefa mangatsiaka ny andro dia manao akanjo mangatsiaka. Averiko atsy aty amin'ny voalohany mihitsy ilay izy raha ohatra ka hoe tsy azon'ilay izy inona hoa ty? Varavarana inona ity fa Madagascar ity zao Madagascar. Dia zao koa zany asiana revy manaraka hoe ohatra hoe rehefa hirotsaka hofidiana lisany ohatra dia ampitoviana ny budget an'lisa retsaretsa izay hirotsaka hofidiana fa misy manko ny ahy Manambola izy fa tsisy saina dia misy indray izy ketsika be mihitsy fa tsy manambola dia le olona manko tsy le tsy le hevitra no ilainy fa le elah mahay mampandihy anazy no ilainy dia nefa elah tsy misy saina mahay mampandihy olona fotsiny dia lasa iny ny lany fa tonga dia ampitoviana ny budget ohatra hoe samy omena 1500 isan'andro ny isany an dia afaka omena hoe sakafo atoandro 2000 dia miaraka amin'ny ron-dasopy 3000 tsy maninona dia miainga amin'izay zany ny revy miainga eo. Dia rehefa amin'io fotoana io tsinona satria hevitra izany no zarain'ny isany, hizara hevitra ny isany hoe zao izany no fahitako ny fireneko dia zao ny hampandrosoako anazy. Dia inona lesy ny hidiran'i Jerry Marcos amin'ilay revy lesy, le koa raha tsy hanao didim-poasa lesy dia haka artiste foana ve lesy? Oa, ataovy ohatran'ny le raharaham-piangonana ireny io, tonga dia mijoro ery amin'ny pilipitsy ery ny isany dia ny olona miheno, dia avy eo ny olona mody dia samy mamakafaka fa koa raha tsy hanao didim-poasa lesy koa haka artiste 15 nefa ny hevitra zéro.